Amfifaliana mandrakariva ry havana no ionana amintsika am'izao fiarahana mandinika ny amin'ny Kristy zao mba hitombo amin'ny fahalalana any Kristy isika. Zava-dehibe loatra manko ny amin'io Jesosy io. Ko an'io sika dia handinika ilay nitsangana tamin'ny maty. Ilay nitsangana tamin'ny maty. Ka ny fanontaniana voalohany apetratsika aloha diny hoe iza moa lay ataontsika hoe nitsangana tamin'ny maty ity. Satria maro ihany ny olona no azo lazaina hoe lazainy olona hoe nitsangana tamin'ny maty tetsy sy teroa. Zany Lazarosy zany nitsangana tamin'ny maty zany. Zany atao hoe zanakavaviny Jairo zany nitsangana tamin'ny maty zany. Fa saingy zao lay odinitsika hoe lay nitsangana tamin'ny maty eto dia tsy afakory fa Jesosy Kristy. Fanontaniana apetrakintsika voalohany ary de ny hoe moa tena maty ve Jesosy Kristy? Moa tena maty ve izy? Nahoana moa no apetraky zany fanontaniana zany? Satria ry havana misy fivavahana maro eto ambonin'ny tany, ary ny fivavahana kristianina irery no milaza fa maty io Jesosy io ary nitsangana tamin'ny maty. Fa ny fivavahana hafa, ohatra raha mamaky ny boky mpivavahandreo rahalantsika, reo havantsika silamo sika, dia hita zao voasoratra zao ao amin'ny toko 4:4-5:zato. Elako tsiny fa amin'ny teny frantsay no amakiko azy, nefa dia azontsika adika teny gasy. En vérité, nous avons tué le Messie, fils de Marie, l'apôtre d'Allah. Mais ils ne l'ont pas tué. Ils ne l'ont pas crucifié. C'est un homme lui ressemblant qu'ils ont tué. Ils n'ont pas sur lui une connaissance, mais ils suivent une opinion. Ils ne l'ont pas tué, c'est certain, mais Allah l'a élevé auprès de lui. Ni Jiosy satria les Juifs, ni Jiosy de nilaza fa novonoinay lay Messie, zanaky Marie, apôstôlin'ny Allah. Nefa tsy namono azy akory izy izy, tsy nanombo azy tamin'ny hazojaliana akory izy, fa olona mitovy aminy ihany no nivonoiny teo, satria tsy tena nahafantatra azy izy reo, fa nanaraka eritreritra fotsiny ihany. Tsy namono azy izy, mariny zany, fa nalainy Allah nakany aminy izy. Izany no ambarany ao amin'ny toko 4:4-5:50. Ary manamarina izany izay fanambarana navoakan'ny gazety atao hoe Risala Al-Jihad tamin'ny 9 janvier 2020 ao am-pejy 220. Izao ny voalaza ao. Tous les détails de la vie du Christ figurent dans le Coran depuis sa naissance jusqu'à sa crucifixion. Ny zavatra rehetra mikasika any Kristy de voalaza ao amin'ny Coran avokoa hatramin'ny nahaterahany ka hatramin'ny nanomboana azy. Ces miracles ainsi que ces paroles qui mystérieusement ne figurent nulle part dans l'évangile sont décrits avec une force détail par les versets du Coran. Ny fahagagana nataony sy ny teny zay lazainy zay tsy hita ao amin'ny filazantsara dia voalaza mazava tsara ao amin'ny andinin'ny Coran. Il parla à son peuple alors qu'il était encore dans le berceau. Miteny tamin'ny vahoakany izy raha mbola tao amin'ny fandrinjaza, pour leur annoncer son message, mba hanambara ny hafatra. Il guérissait les lépreux, nanasitrana ny boky izy, les muets, les aveugles, et ressuscitait les morts. Nanasitrana ny boky izy, mona, ny jamba, ary nanangana ny maty. Puis, lorsque les Juifs voulurent l'assassiner, fa saingy rehefa te hamono azy ny Jiosy, Dieu le sauva en le substituant par un sosie. De nivonjen'Andriamanitra izy ka nisolony sosie, zany hoe olo-kafa zany. Zany no ambarany.
Ary de hitantsika am'zany fa na de ny favahana sasany aza de tsy mino fa maty tokoa Jesosy tompo, maty teo amin'ny hazo fijaliana izy. Raha ny soratra masina kosa nefa nijerentsika dia tena maty izy, ary zany fahafatesany zany no manam-porofo ny tena maha olombelona azy. Tena maty izy, azontsika jerena zay voasoratra. Zao ny voasoratra ao amin'ny andininy 15, ao amin'ny Maty 17. Ary rehefa niantso tamin'ny feo mahery indray Jesosy dia nanolotra ny fanahiny. Zany hoe niantso tamin'ny feo mahery izy dia nanolotra ny fanahiny teo am-pelatanan'Andriamanitra. Ny mirodinitsika koa ny ao anatin'izany ao Marka 15. Ary tsara mba hahatonga anao handray tsara ro zavatra zao raha azonao ataony mandray noty de tena ahasoanao zany. Ao Marka 15 de hitantsika tokoa fa hoe tena maty tokoa anie io Jesosy tompo io tena maty izy. Ovakitsika nge zay voasoratra ao amin'ny andininy 17. Ary Jesosy niantso tamin'ny feo mahery dia afaka niainy. De izao ny tohiny: ary no ny hariva, satria andro fiomanana ny andro dia ny andro alohan'ny sabata, de avy Josefa avy any Arimaty, lehilahy manan-kaja zay isan'ny Sinedriona sady niandro ny fanjakan'Andriamanitra koa, ary sahy niditra tao amin'ny Pilato izy ka nangataka ny fatiny Jesosy. Ary gaga Pilato raha maty sahady Jesosy ka de niantso ny kapiteny ankao aminy izy ka nanontaniany azy na efa maty ela izy na tsia. Ary rehefa nahare tamin'ny kapiteny izy de nomeny an Josefa ny faty. Ary izy nividy ariry madinika de nampidininy ny fatiny Jesosy ka nofonosiny ariry madinika ary naleviny tao amin'ny fasana zay nilavahany tamin'ny vatolampy. Dia nanakoti vato ho eo amin'ny varavaran'ny fasana izy. Ny filazantsara kosa zany de manamarina fa tena maty Jesosy. Tsy sanatria hoe torana fotsiny izy, fa tena maty izy. Ary tena maty izy, fantatsika fa raha ohatra ka novonoina izy no le fonina ny lany voany, fatsina tamin'ny hazo fijaliana izy, ary dia maty izy. Maty izy ka nalevina. Zany no hitantsika eto hoe naleviny tao amin'ny fasana zay no lavahany tamin'ny vatolampy. Eo zany de hitantsika sahady fa tena maty ilay Jesosy. Ary milaza inona ny maha tena maty azy? Milaza ny tena maha olombelona azy. Tena nitafy nofo izy, tena olombelona tahaka atsika izy, sady raha tsika rehetra mahalala fa tena nandehandeha teto am'izao tontolo zao izy, nanao zavatra isan-karazany izy, ary maty izy. Tesany eo anatrehan'Andriamanitra dia ny fahafatesana ny tambony ota. Ary noho izany raha jerentsika hoe maty Jesosy fa anga mpanoty izy. Nahoana no tena maty izy? Niaran'ny fitsarana hoe ny fahafatesana ny tambony ota, fa anga mpanota ihany koa anga Jesosy tompo io. Isika rehetra ry havana de samy manaiky fa lehilahy marina teo anatrehan'Andriamanitra io Jesosy tompo io, ary tsy nanana ota izy araky ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Tsy nanana ota izy, tsy nanota izy, nalay mpanahy tamin'ny zavatra rehetra izy fa tsy nanota ho ny voasoratra. Ka naninona ary no maty izy? Inona no antony nahafatesany? Niaran'ny hoe fahafatesana ny tambony ota. Ilaintsika ny mamantatra izany. Fa ny zava-mahagaga de zao, tsy nisy olona afaka nilaza tamin'ireo rehetra zay niampanga azy fa tena nanota io Jesosy tompo io. Tsy nisy. Fa ny fiampangana rehetra natao azy de fiampangana tsy mari-potitra avokoa, ary de noeloina tsy rariny izy raha ny fitsarana no jerena. Ary na de Pilato aza de nanasa tanana, tsy hitako zay eloko ty lehilahy ty. Afaka mirany manasa tanana eto anatrehanareo tsy hitako mihitsy zay fahotany. Kanefa de natolony ihany izy ho vonoina. Fa naninona? Ny ao Korintianina 2:5 de hitantsika
izao teny izao. Korintianina faharoa toko fahadimy ny andininy faharaika amby roapolo. Zao ny voalaza ao hoe Korintianina faharoa toko fahadimy ka ny andininy faharaika amby roapolo. Izay tsy nahalala ota de fa nataony ota hamonjy antsika mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao aminy kosa isika. Ahoana hoe zany? Ilay tsy nahalala ota de fa nataony ota hamonjy antsika mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao aminy isika. Fa nga Andriamanitra mila manamarina ny tenany. Isan'izay mahasolafaka sy mandreraka atsika ry havana ny mahita ny fitsarana tsy marina. Ary nahatonga ny fanontaniana goavana nivoaka tao amin'ny gazety ndray mandeha hoe iza no itsara ny mpitsara tsy marina. Tena mahasositra eo amin'ny fiarahamonina raha sanatria mahita ianao fitsarana tsy marina. Ny zavatra hitatsika eto dia Andriamanitra manamarina ny tenany ho tonga fahamarinan'Andriamanitra. Manamarina ny tenany Andriamanitra ny amin'inona? Ny amin'ny anamarinany antsika. Tsy azo amarinina mihitsy mantsy isika, tsy azo. Zao nefa tian'Andriamanitra isika. Tian'Andriamanitra hovonjeny isika saingy tsy azo amarinina. Ary zany ny nanaovana ilay fanekena vaovao tany an-danitra. Zany fanekena vaovao tany an-danitra zany de ho tonga olombelona tsy manatsiny lay zanak'Andriamanitra tany an-danitra. Ny laozany ny lanitra tonga olombelona izy saingy olombelona tsy nanota, olombelona tsy nanana ota. Saingy zao voalaza eto hoe nataony ota izy mba hamonjy atsika. Fomba ahoana ny nanaovan'Andriamanitra azy ho ota hamonjy atsika? Latsaka tao amin'ny fahotana tahaka antsika ve izy? Tsia. Fa izao raha tadidinao ny tany Getsemane, ny vavaka zay nataon'ny Tompo, de ny hoe raik'o raha azo atao, esory amiko ity kapoka ity. Nefa aoka tsy ny sitrapoko any ianao atao fa ny anao. Esory amiko ity kapoka ity. Nefa aoka tsy ny sitrapoko any ianao atao fa ny anao. Fa inona ny sitrapon'Andriamanitra? Nisy kapoka feno fahotana, feno ota zay natolony ny zanany tao Getsemane. Sotroinao ity. Naharikoriko an'i Kristy zany fahotana zany. Izany kapoka zany tsy zakany mihitsy na nijery azy tao amin'ny fanahiny azy. Raha azo atao raha io esory ty. Nefa aoka tsy ny sitrapoko no atao fa ny anao. Inona ny dikan'izany? Raha tsy maintsy sotroiko de ny sitraponao ihany no atao. Ka ny fahotan'ny olombelona, ny fahotantsika no nataon'Andriamanitra tao anatin'izany kapoka zany, nalana teny amintsika de nampisotroina ilay zanak'Andriamanitra tao Getsemane. Rehefa nisotro zany izy de nanjary ota, nanjary mpanota ilay masina mba hisolovoina ny mpanota. Ary zany no tsy maintsy nahafaty azy satria nanjary mpanota izy. Ary marin'Andriamanitra raha nanameloka ny Kristy teo amin'ny hazo fijaliana satria nanameloka ny ota tao amin'ny Kristy izy. Nanjary tonga ota Kristy dia maty izy. Maty noho ny fitiavana anao izy. Maty noho ny fitiavana izy. Maty noho ny etaeta ny hamonjy atsika araka ny voalaza amin'ny Korintianina teo hoe lay tsy nahalala ota de fa nataony ota hamonjy antsika. Nanjary tonga ota hamonjy atsika, ka ny ota antsika de netiny. Ary satria netiny fahotantsika, netiny ny ota antsika, de nilatsahan'ny fitsaran'Andriamanitra lay tsy nanota tonga ota mba ho vonjena ny mpanota mbebaka. Ka tsy hiatra amintsika intsony
ny fahafatesana tambon'ny ota araka ny voalazan'ny Romanina 9:7 no vakitsika teo. Ary de manjary marina eo anatrehan'ny lalàn'Andriamanitra raha manamarina antsika noho ny amin'ny Kristy efa maty ny solovoinantsika. Zava-dehibe loatra izany ry havana. Ary zany no mahatonga antsika ilaza fa tsy misy famonjena amin'ny hafa, amin'ny fivavahana hafa rehetra de tsy misy famonjena. Nahoana? Satria tsy misy olo marina maty solovoina ny mpanota afa-tsy Jesosy Kristy irery nahatonga azy nitondra ny titra hoe zanak'Ondrin'Andriamanitra manaisitra ny fahotana zao tontolo zao. Tena maty Kristy, maty noho ny fahotantsika, maty noho ny fitondrany ny fahotantsika, ary satria maty noho ny fitondrany ny fahotantsika izy, dia voavela kosa ny elontsika raha mibebaka isika ka manaiky eo anatrehan'Andriamanitra hoe Andriamanitra o, efa maty ny solovoina ny zanakao. Ary ny rano teo amin'ny hazo fijaliana no manam-porofo fa maty izy, ary tena maty izy, nalevina izy. Ny antony nahafatesany ve noho ny fitiavany ahy. Tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao Jesosy Tompo, de ny manolotra ny ainy hamonjy mahatonga io tiany Tompo, dia satria maty ny solo izy. Nahatonga n'Andriamanitra Polikarpa raha ovonoina martiorany finoanan'i Kristy izy. Efa 20 taona mahery Andriamanitra Polikarpa nazana hoe inona ihany ary mampifikitranao am'zao, zao Jesosy nao zao. Enao efa lela antitra io de inona koa naona raha mba miaina elaela kokoa de zao de ovonoina. De zao ny teniny hoe efa 20 taona eo zao ny rahako taminy, tsy mbola namitaka izy. Ka nahoana nivadika aminy aho? Tena tia izy. Fa izy no nanolotra ny ainy hamonjy ahy teo ambony hazo fijaliana. Ry havana, raha miresaka ny am'ilay nitsangana tamin'ny maty isika, de tsy mana-porofo aloha fa hoe tena maty izy. Ary tsy maintsy fantaritsika koa ny hoe fa inona ary ny tsy maintsy nahafatesany. Tena maty izy satria nalevina, tsy maintsy maty izy satria nisolovoinantsika. Ary izany de mahatonga antsika ilazany hoe tsy misy famonjena any amin'ny hafa, fa raha ohatra misy famonjena lalakafa de tsy ho nampisoton'Andriamanitra lay kapoaka feno fahotana an'izao tontolo zao tao Getsemane akory ny zanany, ary tsy ho nekeny ny nahafatesany tany amin'ny hazo fijaliana. Saingy zao tiantsika loatra Andriamanitra, fa toy zao no nitiavan'Andriamanitra zao tontolo zao, nomeny ny zanany lahatokana mba tsy ho very za rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Noho izany de tsy maintsy nanolotra ny zanany igokany kapoaka ny fahotan'Andriamanitra mba ho voavela eloka ny mpanota mibebaka, ary tsy maintsy novonoina Kristy, satria raha tsy maty teo amin'ny hazo fijaliana izy de tsy misy famonjena, ary tsy misy famelan-keloka ho antsika. Noho izany ry havana, raha andinika ny amin'ny hoe nitsangana tamin'ny maty isika, dia averiko indray fa tsy maintsy noporofointsika fa tena maty izy. Ary ny antony nahafatesany de ny fitiavana antsika. Ary zany ny tsy anaketsika ny filazana zay nivakitsika teo hoe tsy maty teo ambony hazo fijaliana izy fa olo-kafa ny maty teo. Ary ny olona sasany milaza fa hoe tsy izy ny teo fa nysoloan'Andriamanitra, fa izy nalain'Andriamanitra nakany aminy. Tsy Tompoko. Raha izany ny marina de tsy ilaina zany ny fanameloana ny olomeloka, fa afaka mamonjy tena am'izao fotsiny ihany ny olomeloka. Fa satria tsisy lalana, tsisy olona marinina ao anatrehan'ny lalàna, tsisy olo marina eto am'izao tontolo zao na iray aza, de tsy maintsy maty ny solovoina ny tsy marina lay marina mba ho marina ny fitsaran'Andriamanitra. Ko dia maty Kristy ny solovoinantsika, zanak'Ondrin'Andriamanitra manaisotra ny fahotana zao tontolo zao. Ary izany no mahatonga atsika ho tia azy. Ary zany mahatonga lay mpanomorona tononkirana raha nieritreritra an'izany izy, de toa miteny amin'ny anaran'i Jesosy izy miteny amintsika rehetra hoe nahafony aiko aho hanavotako anao, ka nalatsako ny rako mba hamonjenanao. Aiza kosa ary zay mba foinao Tomponao. Ilay nitsangana tamin'ny maty ary de tena maty, tena nalevina, tena afaka ny ainy. Ny antony
de satria nisy olo-voina antsika izy. Ary noho izany, raha te hanaraka azy ianao de tsy maintsy manaiky aloha mifona a Jesosy ny amin'ny fahotako rehetra. Aive noho ny fahotako ny nahatonga anao faty teo amin'ny hazo fijaliana e. Aive noho ny antony tsy maintsy nahafatesanao mba ho velona aho, ho velona voavela eloko aho. Jesosy malalo ao mpamonjy soa. Indro ny aiko raiso anao. Veloko anompo aho, veloko anao. Vonoka anao zay sitrakao. Izany ny tokony ho valy teninao. Raha fantatrao, lay nitsangana tamin'ny maty, rehefa maty nanolo tena ho anao izy. Izao lesony zao noho ny tsy fahampin'ny fotoana, de mbola hitohy amin'ny herin'ny anio, fa hatreto aloha de nanompo fona tamintsika ny tsy maintsy nahafatesany lay nitsangana tamin'ny maty, ary tena maty izy. Mba azahoana milaza koa hoe nitsangana tamin'ny maty izy, de tsy maintsy niporofitsika koa hoe tena maty izy. Ko mino aho fa manomboka hatramin'izao de ho fantatrao ny amin'ny tsy maintsy nahafatesany lay nitsangana tamin'ny maty, de noho ny fitiavana anao, noho ny etaetampony hamonjy ianao, de naleo ny izy no maty teo amin'ny hazo fijaliana, toy izay ianao no very mandrakizay any amin'ny helo. Aza manana tena famonjena amin'ny fiazanao sy ny herin'ny tenanao. Fa raha tsy maty Kristy, de tsy nisy famonjena ho anao. Ary izany no manafoana vetrany ny fiheverany tenan'ny olona hahavontsy tena, nefa tsy mety mino any Kristy, lay zanak'Andriamanitra maty, natao sorona isolovoina ny mpanota. Fa ianao, zay nandre zao tenin'ny Andriamanitra izao, andeha hivavaka isika. Avereno amponao, na avereno mihitsy ao ambavanao aza, zao vavaka ataoko zao, fa hitondra fanavaozana ho anao tokoa izany, ary hitondra famonjena ho anao, ny fanekenao, fa maty ny soloelokanao Jesosy Tompo. Hivavaka.